Miarabantsika rehetra indray amin'ity andro anio ity. Aiza daholo tsika hiresaka kely indray za suitiny mikasika an'le affaire JJR Jean-Jacques Rabeniryna. Aiza daholo tsika rehetra rehefa hiresaka an'io sao dia tsy maharaka indray nareo rehefa avy eo. Nivaly ny fitsarana tandroany dia migadra 20 volana ilay chauffeur. Nandona tsina hony dia migadra 20 volana. Zay zany le chauffeur nandona ny JJR Jean-Jacques Rabeniryna. Dia mbola miampy indray délit de fuite hony dia miampy 12 volana. Bon, tsy haiko moa zany eo amin'ny firy moa zany 30 volana. Tsy haiko mikaonty an'izany fa anjaranareo mikaonty azy 2 taona mahery ngamba zany 3 taona latsaka eo zany gadran'le chauffeur. Dia nefany efa naseho koa le vidéo naveriko foana zay olona mipiblie an'iny dia alefako foana le vidéo zay tsy nahitana olona voadona mihitsy. Tsy nahitana olona voadona mihitsy. Azonareo tsara le izy tena exprès alefako daholo zay olona miteniteny iny na le mpitsara miteny mamoaka an'le didy iny nanazava dia hoe voadona nandeha tary amin'ny akavana le tômôbila dia voadona nefa dia vidéo nalefako ao tsisy olona voadona teo re tompoko. Tsisy. Fa dia forcena fotsiny. Zay nge marantsy an'ity resaka fahantrana ty koa. Ianao rehefa mahantro ianao tsisy fotony amin'olona anao hoe. Na io fitsarana io afaka mivadika amin'ny fahamarinana io rehefa anao mahantro. Rehefa tsisy hohanina ianao. Satria le chauffeur dia tsy manam-bola, tsisy hohanina na ho lelafina tsisy. Dia migadra ianao. Za fa nitenena zay tamin'izay miomana teneniko. Miomana. Fa ianareo tompoko tsy manam-bola, tsy manan-katao na hanohaninareo ara tantarainareo fa tena tsisy azo raisina tsony. Dia tsy maintsy zay ny vokany. Ataon'ny mpanam-bola bouc émissaire rehefa mahantro. Zay ny fiainanao a Madagasikara. Aty tsisy an'izany aty andafy aty. Na mpitondra farany ambony ianao, na inona fanananao, fa rehefa anao ny tratra ary matetika ny aty ny olona olona mpitondra ambony sy olona manan-karena reny ny tena hiaran'ny lalàna reny. Fa ny ao amintsika dia contraire, tout à fait contraire. Raha vao anao mahitahita manam-bola dia anao no ambony lalàna. Zay ny vokany. Satria mahantry ianareo, tsy manana avan'olona ambony ianareo hiaro anareo. Na nohaninareo nefa nazavainareo tsy misy na noraisina ny zanakareo fa tsy hay intsony hoe makaiza ny fianarany tsisy. Ny tranonareo rodana tamin'ny cyclone. Ny taolona kely mba azonareo namidy indray nataonareo frais manao va-et-vient Antananarivo. Dia tsisy raha in'olona anareo satria anareo chauffeur ny asany vadinao mahantry anareo tompoko. Efa daroan'ny cyclone natao matamatavy ny tranonareo dia ny vadinareo indray nataon'olona bouc émissaire migadra ao Atsiafa ao nataon'olona nitsaka ny Jean-Jacques Rabeniryna. Dia amin'ny fitsarana anareo dia olona tsisy ilaina anareo. Zay zany ny fitsarana ao Madagasikara. Ianareo zay avan'ny chauffeur dia ianareo olona tsisy ilana anareo. Efa tsy considéré ohatran'ny olombelona ianareo satria mahantra. Tsy manam-bola omena an'le mpitsara ianareo re tompoko. Efa naplaza ianareo deny meloa hoe amboary ny saina. Ianao vadin'le chauffeur zay be voka mitototo vola itsabona. Na vola itsabonao tena tsisy tsony. Ianao vadin'le chauffeur na vola itsabonao tena satria anao be voka anao zao. Ny vadinao migadra ny tranonareo rodany cyclone, ny taolona saika tafonareo ny tranonareo na midina ataonareo frais va-et-vient ny zanakanareo fa tsisy tokotaniny tsony na ny fianarany. Dia tsisy raha iny fitsarana anareo. Dia ataova anatin'ny saina zay. Satria anareo mahantra tsy manam-bola omena fitsarana. Tsy manam-bola kana avoka, mbola avokan'le tompon'le camion tompoko mba miaro anareo. Fa anareo mahantra. Tsisy raha iny fitsarana anareo. Rehefa mahantra dia atao tsindrofa lavo, atao bouc émissaire. Zay.
ho anareo zay, ho anareo mahantra fianakavian'le chauffeur. Zay tsy mana ho raisina intsony na hanohaninareo na frebis andehanareo fitsarana efa tsy hitanareo intsony, zay tena hitantaranareo. Marary ny lohanay tompoko mieno anareo, tsy hitanay koa zay atao. Fe anareo de tsisy rara iny lalàna anareo raha ny lalànao Madagasikara de tsy natao hiaro ny mahantra. Zay. Iny ny vokan'iny. Izay mahatonga na mamerimberina foana io vidéo io. Jereo re tompoko raha misy olona voahitsaka eo. Jereo re tompoko misy raha misy olona voahitsaka eo. Io vidéo alefako ao foana jereo amin'ny page-ko ao. Rehefa nanatitra ny Jean-Jacques Rabenirina moa zany, supposant zany hoe mbola velona zany Jean-Jacques Rabenirina naterin'ireo garde du corps reo. Zay tsy mampino hoe hoe mbola velo izy naterin zareo iny. Tsy mino fa mety efa olona efa razana efa olona voa iny. De vitan'le garde du corps zao tompoko maka vidéo, io zay anatra ny débat, io zay anatra ny débat, io zay anatra Jean-Jacques Rabenirina. Vitan'le garde du corps tsara naka vidéo. De tapovoan'io zany tsy naka vidéo reo tamin'ny nahavoadona Jean-Jacques Rabenirina. Tsisy vidéo zay miporofony le garde du corps nefa de vitan'ny zareo mandeha manaprofo hoe io misy mandroba io. Zay ny tenenako hoe matoy ny vidéo io nataony de hoe mba hialana hoe raha misy mahafaty an Jean-Jacques Rabenirina de io ny preuve fakorotana be. Jereo io mamaky balle be samy balle fripy io la mandrava ny olona. Rehefa voahitsaka am'izay zany supposant hoe voahitsaka zany Jean-Jacques Rabenirina. Zay vao nisy vidéo ndray nataon'le polisy hoe ity le camion nanitsaka anazy efa tsisy olona tsony teo vao nanao ny vidéo iny le polisy. Jereo nge en page ko hoe efa tsy de misy olona firy teo zay vao le polisy nakan'le camion ity le camion nanitsaka Jean-Jacques Rabenirina. Ianao polisy zay navita naka vidéo ananomboka nitondranareo moto anazy taiza koa ny vidéo tamin'izy voahitsaka. Aiza fa tsy nisy vidéo nataonareo tamin'izy voahitsaka. Fa caméra de surveillance tsy napoizinareo misy caméra de surveillance tao pharmacie. Zay manaprofo hoe tsisy olona voahitsaka hitan'ny caméra de surveillance mihitsy ny camion nikisaka. Lazainareo hoe teria-kavanana Jean-Jacques Rabenirina de voaosy. Hitanay tompoko amin'ny jereo tsara io vidéo io. Ho anareo mpitsara, zay mpitsara mbola zay ho tsaran'Andriamanitra nareo tsy avelanay manao tsindry falavomahatra. Azo toriana tsara reo mpitsara reo. Azo toriana. Fangatsy io va io fitondrana io? Fangatsy io fitondrana io ozy nareo? Hano alohan'ny vola. Hano zay volan'olona mandeha mamiezaka manotom-bola aminareo manakona ny fahamarinana io. Hano. Fa io va io fitondrana io tsy avelanay io. Hafantatray daholo iza nareo. Zay miezaka manindry ny fahamarinana. Mampijaly ny mahantra. Ny fahorin'ireo olona reo tompoko. Valy aminareo. Ngatsy io va io fitondrana io? De mivavah marina hoe hitondra eo mandrakizay nareo. Ivavao marina. Fa ny olona Andriamanitra ivavahanareo tsy haiko hoe iza. Fa raha mbola misy koa Andriamanitra ho hitanareo. Oui. Tsy anareo rery zao fiainana zao. Samy manana anjara masoandro na ny manitra na ny mpanan-karena. Misy fanenareo ny misy fetrany. Misy fetrany ianareo. Tsisy vidéo tamin'iny nafatesana na voahitsaky ny camion Jean-Jacques Rabenirina rain'leny garde du corps reny. Zavatra mahagaga koa de zao. Zay de miteny ny havany maty. Havany maty ty resaka ty Zay tompoko tsy mila avoakanareo vehivavy zay madera ny anarany. Fa i madera de miara-miasa amin'ny olona ahihina amin'io zavatra io. Zay tsy milamina ny sainay, olona ahina. I madera avokat vehivavy iny. Izay miezaka manindrisindra ny chauffeur io. Tsy kitihany mihitsy le garde du corps fa le chauffeur foana nitsindriny avocat madera. Tsy vaniny ianao. Zay tsy mila anao madera avocat.
Madera ny anaranao, avocat. Tsy mila anao zay. Zay tompon'ny fahamarinana. Fa ianao tompoko de tsy kombakomba ray amin'ny olona ambony zay mihinam-bola. Hitanay mihitsy ny fanaovanao an'ilay chauffeur. Avocat tsy nanjary anao. Maninona anao am'izao no mikitika ny chauffeur io anao, maninona tsy afaka lasa misy garde du corps foana indray am'izao fa inona ny atahoranao? Anao Madera, avocat. Zay tsy mila anao manomboka zao, ataova agnatin'ny lohanao zay. Ngasy io vai fitondrana io? Mieritreritra anao? Manitsindrin'olona mahantra anao? Ianao Madera, avocat. Mbola io vai fitondrana io, efa miteny anao azay. Ianao avocat Madera. Zay ny anaranao. Vehivavy tsy nanjary anao ohatrany tsy mananjanaka. Zay de ataova agnatin'ny lohanao zay Madera. Hano aloha le vola hano, fa io vi fitondrana io de ho hitanao. Ianareo zay tsy nanao ny asanareo manindry ny fahamarinana, ho hitanareo. Mba vehivavy ihany anao. Avocat tsy nanjary anao. Zay tsy mila anao Madera. Ale tsy mahazo mikitika ny affaire io tsony manomboka zao anao. Ale anao tsy ilaina mikitika ny affaire io tsony manomboka zao. Hano ny vola zay azonao lo, hano. Anao Madera avocat zany. Fa miteny anao za zay. Zay mitady olona marina. Fa tsy olona avocat tsy nanjary oatra anao. Tsy menatra anao areny nefa magnitsakitsiky ny madinika. Zay de teneniko anao zay Madera. Fa iza loatra anao? Anaranao mba avocat mba reny ihany anao? De sahanao manao forfait tsy menatra anao angala vola 750 millions d'ariary amreo. Fa ny valy moa zany de lasa 30 millions le izy. Fa raha ianao ihany de sahanao maka vola 750 millions d'ariary amreo, sady efa mihinana ny volan'olona manaramanao anao anafenana ny tsy fahamarinana, anafenana ny marina, de mbola sahanao koa mandeha maka vola 750 millions d'ariary. Vehivavy tsy nanjary anao Madera. Ale tsy ilaina mikitika ny affaire io anao. Ale anao Madera ny anaranao, avocat tsy ilaina mikitika ny affaire io anao. Ho avocat tsy nanjary. Mieritreritra anao tsy voaka io marina io. Miezaka anao anitsindrinana io. Tsy kitianao mihitsy le garde du corps. Anao Madera. Forcenao foana le chauffeur hoe mendrika amin'ny gadra io ka alao gadraina izy. Alao tena tsy kitianao mihitsy le garde du corps. Nefa de hitany voamaso be anao zao io caméra de surveillance io. Mieritreritra nga anao hoe vitan'io le izy. Io tsy vita io. Zianareo rehetra miezaka manoro manindry ny fahamarinana, manafina ny marina, torina nareo rehetra rehetra. Satria mahantra le chauffeur de ataonareo bouc émissaire, satria tsy mahita vola omena nareo. Tsy vanina nareo. Zay mendrika anareo tsy vanina nareo. De miteny anao azay. Ale tsy ilaina mikitika ny affaire io. Ale Madera. Vehivavy avocat tsy vanina anao, ohatrany tsy reny. Fantanay daholo ny zavatra ataonao a. Fantanay daholo. Eto a todika andray azao. Miakatra kely satria tena tsy manjary le vehivavy avocat iny. Hainay daholo ny zavatra ataony. Vola miraraka de matahotra izy am'izao de lasa miengagé garde du corps, tsy haiko inona ny atahorany. Asany angeno ataony. Fa ninona? Le conscience tsy milamina de lasa maka garde du corps. Sisy aninona anao, anareo ny fitondrana. Anareo ny fitondrana. Mafy zany hoe
vadinao maty, zay tena mbola point d'interrogation, inona nahafaty azy, na de fahita zao inona ny zavatra ao ambadika io zavatra io, mafy. Tena hoe mbola mamerina ny resaka indray amin'ny, mbola tsy miteny an'ity vadiny JR, mbola mamerina za hoe mamangy amin'ny fahoriana anao madama, mamangy amin'ny fahoriana, mafy zany hoe vadinao andefimandronao zany natanjaka be. Ary tena hoe ianao zany madama tonga de tsotrika hoe tokony ianao ny première dame teo, na hoe vadinao ny président assemblée nationale, na hoe vadinao no premier ministre, na vadinao na ianao madama adressé amin'ny vadiny JR aty na ianao madama première dame, na ianao vadina premier ministre, na ianao vadina président ny assemblée nationale, efa président ny assemblée nationale koa izy intérim teo ao vadiny JR aty. Malahelo malahelo satria za koa tsy te hipetraka amin'ny place misy anao fa mafy zany lozam-bady. Maty moa zany ny vadinao iny atany à l'hôpitaly natsona moa ianao fa ianao nilaza hoe tsy teo tany zay de manana renseignement feno de feno de feno ary manadiady alohan'ny teny, manadiady zay ny sahiko mitondra anaran'olona eto, ary manana proof na mbola resaka vocal ary anananay zany resaka vocal, zay tsy miteniteny foana zay feno ity resaka ty. Matao l'hôpital moa JR ny vadiny tsy teo fa natsona de hoe laza tany Mampikony fa 45 km idandritra Antananarivo ny vadiny. Za madama tena malahelo anao, za madama vadiny JR, 45 km anao hiditra Antananarivo satria natsona anao andamina trano moa zany, natsona anao andamina trano, mbola lavitra ozy anao fa aloha za foana mandamina ny trano, natsona fandroana anao mbola lavitra de ny olona koa micalcule moa hoe 45 km hiditra Antananarivo anao vadinao maty aty l'hôpital plus embouteillage en firy anao vao tonga aty atrano zany, lasa foana ny olona mitondra an'le razana, lasa foana ny olona mitondra tsy niandry anao satria ela be zany plus embouteillage adiny firy anao vao avy atrano ao, tonga tao trano ny olona mitondra an'le razana, ianao moa efa tao ka efa lamina ny trano, ianao efa tao 30 minutes eo zany ny olona miala l'hôpital tonga tao gaga ny olona fa ianao fa tonga ao trano ary fa nilamina koa ny trano. Ok, vita iny. Ianao madama rehefa maty ny vadinao tena ranomaso, tena hoe ontsy ny tena mahay ny tantara sy ny karazany. Fa fanontaniako, ianao ve mba nitory? Raha ny fantatray de tsy te hiditra amin'ny ofera io anao, fa ny zanakao no mitory, tsy te hiditra amin'ny ofera io anao satria anao de anisan'ny nahazo nofo tamin'ny vadinao ianao hoe adaboy io afera io, satria ny vadinao moa tsy tia korotana ozy ianao tsy tia problème tsiny, adaboy io afera io. Klasena zany zay ve nangalanareo ny Madera, io tsy midaboka io. Fantatray anao madama fa mety tsy te sotasota, tsy te ady sy lavanina ao anatinao fa io ndray loha raha sendra manonofo ny vadinao anao de tenena tsy manaiky an'io ny olona fa ny olona mitady famarinana zay atao exemple amin'io misy tantara Madagasikara aty, afa ry Ratsimandrava, afa ry Anna, afa ry io mba tsy hita popoka fa ity ndray de tsy maintsy hita na faty an'ny JR, tonga de ataoko teneniko anao zany ianao vadiny mantany renseignement zay ny vadiny JR very fa mba misy natao akety de mba natsonareo ve izy anareo amin'ny gendarme mpitandro filaminana, natsona izy voalohany fa izy hitanao mbola anatina alahelo avy nandevina inona de niteny hoe mbola reraka za, logika be zany, analahelo vadinao maty ve de ino zany anao de efa andeha atao akety ary de logika be. Natsona izy fandroany
satria tsy maintsy fantarina hoe nitaty iza ny vady nahoana ty misy zavatra fantafantatra ao ve madama mikasika ny ty affaire ty efa na insiso aketiny gendarme mba hiafahana mahita ny marina zay ny anatsona ny vadiny fa tsy hoe ny vadiny akory hoe soupçonné anatiny ty affaire ty olona rehetra zay manodidina io tsy hoe izy namono asa ny akety tompo tsy maintsy misy tsy maintsy natsona ny vadiny fandroany a tsy afaka hiditra amin'io satria tsy nandeha izy io zay madama mantsy anao hoe ohatrany hoe zavatra mahazo anao tsy nahazo ana ary tsy tiako azo ana fa za ndray no lasa mivazavaza hoe te maninona pourquoi ianao ny tsy mandeha any amin'ny akety ianao mihitsy ny tokony ahizingizina tady dio fa zay manana renseignement grave ary juste amin'ny enregistrement zay de teny tadio zay madama ianao nge soupçonné olona tamin'ny voalohany e soupçonné olona anao ary misy chiffre mihitsy ao anatin'io zavatra io resaka ao tantara ho any amin'ny gendarme mandehana anao de tenenao ny tantara ho any amin'ny gendarme io resaka iny taiza ny nahafantaranao an'izany taiza ny chiffre ary ny olona nampamono azy mandehana anao madama aza matahotra anao tantara ho any amin'ny gendarme zany mitoria anao vadiny jugière resahako ty tsangana anao tantara ho amin'ny gendarme zavatra fantanao fa tsy zahay akory ny andeha anome ny resaka anao any fa ianao en personne nataky ny vadinao mitsangana anao fa zay afaranao fa nitonona chiffre anao tonona olona anao fa tsy hoe adaboka ty fa nanofy a raha sendra manofy anao ny vadinao hoe raha mbola miverina miteny anao jugière hoe adabo io resaka io aloha hijanona io de teny iny izy hoe tsy manaiko hoe madame Lewis fa mila fahamarinana mivoaka tsy midika fandehananao any amin'ny gendarme akory ny ande hoe ianao nanao azy non zay ny atao hoe akety mila mitady ny marina de ho ajanona zany le zavatra chiffre hoe zao ny nampanirana nampamono azy izao ihany nanangiraka azy de ho ajanona ve reny nefa de anao zao ary ny mahafantatra an'izany de zao anao ve teny hoe ajanona indray reny non tsy mijanona io mietsehanao zay afaranao fa io fitondrana io tsy maintsy mahita ny marina zay mahita tsy mijanona zay raha tsy mahita ny marina zay matommy teny eto a misy antony zay zetany anko anareo ty mbola tantara lava be ty lava be mbola maro ny zavatra tsy eritreretinareo eto fa ny marina ny hitantara aminareo avy eo hoe kay ve zay fa zay de miangavy a eto ny vadiny jugière apio re tompoko zay tadiny marina inona nahafaty ny vadinao apio zay vadiny jugière inona nahafaty ny vadinao apio zay tompoko apio zay vadiny jugière inona ny marina nahafaty ny vadinao mba apio mba mandehana anao mandehana amin'ny polisy mitantara zavatra hainao koa anatin'io zavatra io fazavarina hoe antsipatsipazan'olona kely an'ity de hoe aloha adaboko ty zavatra ty ny vola tsy omby hafaiky ny vola tsy omby hafaiky apio zay vadiny le fomandry ny jugière mandehana amin'ny gendarme de tantarao ny zavatra fantatrao ao anatin'io raharaha io fa afaranao zay miangavy milela-paladianao madame jugière mandehana ianao mihitsy ny tiako hitory hitantara zay zavatra fantanao anatin'io zavatra io apio zahay tompoko fa zay te hitady ny marina hoe inona marina nahafaty ny vadinao apio zay zay ny fangatahako zay
mahadiso avy zay tenenao anaty commentaire raha mahadiso azy zavatra teneniko eto hoe zany ray no mangataka fanampiana any amin'ny vadiny jugera hoe tantarao fa misy zavatra nyteneninao zay sao de adininao ndana makany amin'ny gendarme fa raha tokony izy tany vao levina iny tokony ianao nanao volonté nandeha tany fa tsy hoe any an-trano le olona zay niteneninao ndray ianao mandiana apio zay de zavatra fantapatatrao ao de tantarao ty tsy mijanony ty afera ty hoa ratsy ny marina mivoaka za madame Lemis miteny an'izay madame Lewis miteny an'izay tsisy marina hoe 4 zany le chauffeur de fa niady apetraka hoe ianareo chauffeur sy avy ny chauffeur de fa megnena nareo ianareo mahanta tsisy lany fitsaranareo satria nareo tsy manam-bola amena fitsarana megnena petraha rehefa migadrain'olona de mipetraha fa nareo mahanta tsisy lany olona nareo zay fa zay koa de tsy maintsy mahita ny marina de arasarety ny fiainana mbola io fitondrana io tsy mijanona ty na mbola ipetraka eo fitondrana io na hitondra mandrakizay ro mpitondrareo tsy maintsy 7 ianareo fa ny anankiray ny fahamarinana ataovy zay ataonareo eo anareo ny fitondrana fa tapitra ny conclusion averiko indray mandeha mangataka ny vadiny JGR mba hitory tsy akojana ary tsy anaiky apio zahay tompoko tsy vadinay no maty fa ny vadinao fa apio zahay satria na ny avocat nalainareo ara ohatra ny hafahafa tsy mety aminay zay tsy mila madera tonga de tsoroko zay tsy mila madera fa madera miara-miasa amin'olona zay olona yahiahinao zay miara-miasa mitondra fanjakana ambony madera de tsisy ilanay anazy zay mahatonga anazy tsy kitiny mihitsy le garde du corps le madera avocat nalainareo tsy kitiny mihitsy le garde du corps satria miara-miasa am'le mpitondra fanjakana ambony izy de zay tsy manaiky le mahantra kely tsy manam-bola omena zareo ihany no tsindrina taony any amponja zay migadra 30 volana am'izao fotoana zao tsy anaiky an'io zay be de be ny zavatra fantanay matoa zay no teny eto mandehana makany amin'ny gendarme de tantarao inona ny zava-misy fa tsy maintsy avoaka anay ary tsy maintsy ivoaka naito tonga ambany lohany na iza mivoaka io zay sotra tompoko makasitraka atsika rehetra tantara mbola eto ty de samy manaraka ao manaraka atsika rehetra hoe ahoana ty afera JGR ty zay ny olona zao fa tsy mifankatokontsony satria de tena Andriamanitra zao ny ara-ny asa tamin'ny Satana olona bras droit nivadiky Satana avy eo samy mafantatra an'izay tsika rehetra Andriamanitra sy Satana tena io nivadian'ny Satana izy avy eo kaina Sabela prala pray tapo prala pray tapo kaina Sabela novonoiny kaina Abela rahalany mpianatry Jesosy zao Jodasy zay tena bras droit Jesosy mihitsy Jodasy nivadian'ny Jodasy izy président république tsy haiko iza moa adiniko le anarany iny zanany ihany ny éliminer anazy mba hiakarina pouvoir be de be ny tantara ohatran'izany mpivady zay firy-taona zao hitatsika ny tambazotra reny lehilahy ihany mavita namony ny vadiny vehivavy ihany navita namony ny vadiny lehilahy prala zao ralany ka Isabela navita namony ralany tsy tantara voasambatsika na eno zany fa eto sika de ny fahamarinana izay mahatonga na hoe
za tsy akety ihany marina mila mivoaka mba ahafantarana marina iza marina ny ao ambadika ty afera ty fa zay tsy matoky tsony fa na Zagnahary zao a niady reo roso satana voilà samba ny zavatra eno zany. Saotra tompoko lahy, saotra tompoko vavy a, Madame Lewis, mankasitraka tompoko.